Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitres. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. Manolotra ho anao ny logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafiziny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarobia fa raiky amin'ny roapolo ny volana martsa miarabantsika nay tompo lasy tompoko vavy tao foana soa eto amin'ny logité any Drumina fotoana ny fampalam-baovao ireto ny lohateny ho any androany. Tavaveriny amin'ny laony fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena faharoa nanomboka omaly rehefa niato nandritra ny ora maromaro noho ny fiotsahan'ny tany tamin'ny arabe. Dinana goavana rovana ny tontolo iainana ny fiarovana ny ala nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ala androany teto Madagasikara dia nasongadina ny mahazava-dehibe izay ala izay. Malalaka ny ray aman-dreny amin'ny fanomezana ny odikankana ny zanany any an-tsekoly misafito amin'ny 20 ny distrika anatanterahana ny hetsika fizarana odikankana manerana ny Madagasikara. Raha microcrédit izay any Mahajanga tafiakatra 20 ireo voasambotra amin'izao fotoana niaraka amin'ny basy 10 sy bala maromaro. Isan'ny hoarantsika ao anatin'ny actu ihany koa ny vaovao izay avy any ivelany saingy atolotranao ny araba tonga sao atao anatin'izao logité izao asaina ianao tsy saraka aminay hatramin'ny fiafarana. Mbola niako ny fandalovan'ny rivotoza Eliakim no misongadina hatramin'izao ary isany anatin'ny alauna ho an'ny logité ho any androany. Tapaka nandritry ny andro maromaro ny fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena faharoa noho ny fandalovan'ny rivotoza Eliakim nanisy ary fahavitany zany dia isany sampona nanapaka ny famoivoizana iray atry no maly ny fiotsahan-tany teo amin'ny toerana antsoina Ambato Senegaly izay nanapaka tanteraka ny arabe efa tamin'ny alina voataverina tamin'ny laoniny izany nitaritra amin'ny vaoantsika Rizataniana Rasolondraibe sy Ianjary Kotondragny isan'ny ekipa ny niatrika sy nanomana ny fananam-pahazavana tany Tomasina izay tafahitsika tamin'ny toerana raha tsika ny fanam-pahazavana. Alatsinainy tokony ho tamin'ny 4 ora teo eo ny fiotsahana lehibe iny nampivaraontsana ny maro teny an-toerana tsy nisy ny naratra na ainana fohy saingy tapaka tanteraka ny lalana nisavovona toy ny tendrombohitra vaovao mantsy ny tany teo amin'ny arabe mampitohy ny lalam-pirenena faharoa iny. Aty amin'ny tanàna antsoina hoe Ambato Senegaly amin'ny lalam-pirenena faharoa ety amin'ny 700 kilometatra eo miala an'Antananarivo izay no misy an'izao fitohanana lehibe izao satria dia tapaka ny lalana.
talata vao maraina no nanomboka ny asa teto ireo traktera telo nalefa ny ministera ny asa vaventy anala ny tany ny savovony sy ny fotaka. Anisan'ny bahana ny lalana manokana teto ihany koa ity vato be ity niara-niotsaka tamin'ilay vohitra. Eo amin'ny Ambato Senegal, eo amin'ilay faritra misy an'izay soratra izay mihitsy no nisy ny fiotsahana lehibe dia lehibe ny tany niotsaka teo ary saiky atsasaka tendrombohitra mihitsy no niotsaka niaraka tamina vato be ihany koa izay mibahana ny lalana. Lehibe dia lehibe tokoa satria tonga hatrany amin'ny renirano teny ampita ny tany niotsaka teto. Tsy nisy ny ainana fohy na naratrana izany aza ilay fiara izay voatosiky ny tany dia sofa tsy nisy olona intsony tao anatiny. Sendra nivoaka nakasary ny atsara ny manodidina indrindra mantsy ilay vahiny tao anatiny no niotsaka ity tany ity. Hita fa toerana efa somary natahorana amin'izay fiotsahana izay ity eto Ambato Senegal ity. Nisy ny rarivato efa napetraka niaraka tamin'ny arony vy. Lehibe loatra ity fiotsahana indray mitoraka ity ka tsy natohitra intsony ireo arofanina napetraka ireo. Mety mbola haritra ora maromaro ny fitohanana efa misy ihany ny olona sasany izay miampita manao ilatsona hoe transportement mandeha fiarakodia hafa ny avy any Antananarivo mifindra tongotra makety amin'ny faritra ilany ny avy any Toamasina ihany koa tahaka izay mandeha miampita vitsy dia vitsy anefa izay olona izay fa amin'ny ankapobeny dia mbola anarivony maro no mitsoka ety an-toerana ety. Naharitra 14 ora ny asa nataon'ireo traktera ka ny alina tamin'ny 7 ora tany ho any vao nahazo nale ny lalana. Tsy mbola tafala kosa ilay vato be tamin'ny fotoana io ka ilan'ny lalana ihany no azo nale ary ny fandimby ireo fiarakodia avy any Toamasina sy avy any Antananarivo niditra ilay toerana. Tsy mbola afaka nandeha kosa ny camion tamin'io alina io noho izay vato be izay hatrany. Efa tonga somatsara eto Antananarivo moa ny ekipazy aza ny ekipany Pazapa avy tany Toamasina rampiso reo dia nangandray ho any Mahajanga mampimasady ao antsika ny Mahajanga amin'izay fananana izay fa arahantsika ihany koa ny vokatra farany napetraka izay rivodoza Eliakim. Isany dia nametraka taketra tamina faritra maro teto Madagasikara tokoa ny rivodoza Eliakim satria dia tafiakatra hatrany amin'ny 120 amin'izao fotoana ireo olona maty ary analiny mahery ihany koa ireo tsy manan-kialofana. Isa izay mbola vonjy maika aloha io navoaka ny BNGRC mitatitra ny antsiprian'izay Pierre Dina Razafitra Manana sy Doda Rajarinjato. Tsy mitsaha-mitombatra ny fahavoazan'ny ilany avaratra atsinanany Madagasikara iny tamin'ny fandalovan'ny iray rivodoza Eliakim farany teo. Tahaka izao ny tatitra farany navoaka ny BNGRC na ny Bureau National misahana ny loza voajanahary sy ny tandindondoza. Tafiakatra 120 ireo olona namony ainy vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Eliakim. Manodidina ny 8 sy 3 alina ireo tsy manan-kialofana. Misa 5 sy 1 alina eo kosa ireo voatery nafindra toerana noho ny fiakaran-drano. Amin'izao fotoana izao, manodidina ny 900 eo ireo tsy maintsy nafindra trano noho ny fahasimban'izany. Faritra Diana, Analanjorofo, Atsinanana, Sofia no tena voamafy indrindra. Tatitra izay marina fa mbola vonjy maika hoy ny tompony andraikitra eo anivon'ny BNGRC. Anisan'ireo faritra mbola ray masotra amin'izao fotoana izao Ivohipeno, Vadivavy Fitofonany. Tafakatra ambony mantsy ny ahavon'ny renirano ao Matitana araka ny vaovao voaray hatrany. Efa tafaverina aty amin'ny Fohibeny ireo ekipany BNGRC niparitaka tany amin'ireo faritra nandalovan'ny rivodoza Eliakim. Maloza voajanahary fa akoatr'izay isan'ny voambary ombieny ny tsy fikajiana tontolo iainana mahatonga fiovan'ny toetrandro. Fikajiana tontolo iainana izay miankina betsaka amin'ny fiarovana ny ala. Nandritra ny fankalazana ny andro iray sampirenena ho an'ny alandroany teto Madagasikara dia nasongadiny misitry ny tontolo iainana sy ny aivoary ary ny ala ny mahazava-dehibe izay ala izay sofa efa nametraka paikady adina amin'izany ny ministera raha araka izao vaovao izay tateriny Andrilaina Andriamasy Dolfa rakotiny aina izao. Mahery ny 20 isanjato ny tany eto Madagasikara dia rakotra ala avokoa. Izany hoe 13 tapitrisa hektara.
tsy mitsamtomba nefa ny tany fandringanana ny ala isan-taona dia manodidina ny 2 hetsika hatramin'ny 3 hetsika no ringana no ny antony maro samihafa eo ny fitombon'ny isamponina eo ihany koa ny fifindramonina eo ny fitrandrahana tsy ara-dalàna tsy ara-drariny indrindra na ny ala izany a na ireo arena ankibon'ny tany hitantsika koa ny doro ala ny doro tanety izay tsy mitondra makaiza fa dia mamono ny nofo-tanintsika ary izay teraka loza ho an'ny firenena indrindra fa ho an'ny taranaka izay ho avy izany tombontsoa maro nefa no azo avy amin'ny ala toy ny fampiasa andavanandro ny fanamboarana fanaka sy ny maro hafa eo ihany koa ny fitahirizana ireo rano sy fanadiovana izany ny fampiasana azy amin'ny fikarohana isan-karazany ary indrindra itoerana ireo karazana zava-manana sy biby izay misintona mpizahatany teo ny lelany taona 2010 ka hatramin'ny 2011 dia ny enatra amin'ny 100 ny fahasimban'ireo ala tao anatin'ireo faritra rovana enina eto Madagasikara dia ny valan-javaboarin'ny Kirin de Mité sy tsy manam-petsotsa faritra rovana any Andramena Amoron'Onolahy Ankodida ary Fotaka Avaratra anton'izany ny fametrahana teknisian'ny ala iaro sy anentana mivoaka manodidina ireny faritra arovana ireny aiaro izany vitsy sy tsy mahasehaka Madagasikara nefa ireo teknisian'ny ala ireo ny teknisianina n'ala aloha amin'izao fotoana izao a tsy ampy dia tsy ampy hitantsika fa manomboka mandeha retirety daholo izy mianakavy a dia manomboka mampitombo isika izay ny antony raha jerentsika fotsiny vinavinan'ny mpianala iray a dia miandry any amin'ny amanarivony hektara any ka noho izany a ilaina ny fanampiana ny mpianala noho izany dia napakevitra ministera ny tontolo iainana sy ny aivoary ary ny ala fa hosokafana indray ny fitoeram-piofanan'ireo mpianala sy teknisian'ny ala any Angavokely distrika Manjakandriny izay napetraka ho vato fototra ny fankalazana ny andro ezam-pirenena ny ala androany toerana izay nisokatra ny taona 1377 ary nikatona ny 1777 nametraka vina ihany koa ny ministera mba anarenina sy anajarena 4 hektara ny tontolo voary mirindra sy ny ala ny fanavaozana ny politika am-pirenena hitantanana ny ala ny famporisihana sy fanondrana fambolekazo ny fanondram-pitantanana ny ala ary ny fananganana sy fanotarana ireo faritra arovana ireny ny alaionantsika androany hitoy ny actu aoriny dokam-barotra zava-misy famezan'odikankana andreo mpianatra eny amin'ny sekolim-panjakana misy 7 ny distrika anatanterahana ny etsika fizarana odikankana ho an'ireo mpianatra manerana ny Madagasikara etsika izay vokatry ny fiaramiasa ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ihany koa ny tanansain'ny mpanara-baovao nefa ankilan'izay ny fitarainandreo ray aman-dreny sasany tao anatin'ny tambazotra sosialy momba ny fanomezana odikankana misy araka izany ny fanazavana izay entiny tompona andraikitra avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mitatitra izay indrindra miaro soro jiravaka sika sambola manana isan'ny teraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina sy ny tambazotra sosialy Facebook ny fisian'ny sekoly manery ny mpianatra ho aminy ihinana odikankana ka nampitaraina ireo ray aman-dreny raha ny fitarainan'ireo ray aman-dreny hatrany dia teren'ny sekoly ihinana odikankana ny zanany fa ratsy izany dia alaina anarana ireo ankizy ary entiny ny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny mombamomba azy ireo manana safidy malalaka nefa ny ray aman-dreny izay efa omena fampiofanana sy fampahafantarana mialoha na hanome odikankana ny zanany na tsy araka ny valiten'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ao amin'ny page Facebook no amafisiny tompona andraikitra tafaresaka tamina ihany koa fa tsy maintsy misy hatrany ny alalana avy amin'ny ray aman-dreny vao tokony omena odikankana ireo ankizy any an-tsekoly dia tsy misy atahoran'ny zanakitsika fa mila manaraka ny fipetra sy arahana ohatra hoe tsy maintsy manao voky tsara vao mihinana n'izany fanafody izany a manaraka ny ray aman-dreny ao anatin'izay mavoatsika raindray dia nitsao no betsaka araka ilay tarigetra hoe mavitrika sy tomady izay nesorona kankana etsika fanaon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena isan-taona ny fanesorana kankana misy noho izany ny fizarana fanafody fahobe ho an'ny ankizy eo anelanela ny 5 hatramin'ny 15 taona ho an'ity taona ity efa nanomboka tamin'ny 10 martsa no nanatanterahana izany ka ifarana ny zoma 13 martsa izao nanomboka androany ihany koa ny fivoriana ara-potoana voalohan'ny filan-kevim-pirenena momba ny fanabeazana na ny CNE
ny CNE izay ivondronana mpikambana raiky amby dimapolo ahitana mpikatroka eo amin'ny lafiny fampianarana sendika fiarahamonim-pirenena ary ihany koa vondrom-panabeazana samihafa tanjona izy ireo ao anatin'ny 3 andro kosa ny idinika izay fomba enti manatsara ny fampianarana eto amintsika fanampanazavana ary ny filan-kevitra dia maneho ny heviny ireo lafin-javatra samihafa amin'ny asan'ny fanabeazana toy ny fanofanana mpampianatra ny maro-pahaizana omena ny mpampianatra fanatsarana ny fandaram-pianarana hatrany amin'ny ambaratonga faharoa satria eo moa sahan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ho any Mahajanga sika vaovao mahakasika n'ilay fanafiana ny microcrédit tany an-toerana. Tafiakatra roapolo hatreto no voasambotra dia niaraka tamin'ny basy 5 sy bala maromaro ihany koa miampy ireo fanaminan'entina nanafika sy ireo fiara roa izay nampiasaina nandritra ny fanafiana jiolahy efa mpanao fanafiana ikoizana mitety faritra ireto tratra ireto izay jiolahy ao anatin'ny fikarohany ireo mpitandro ny filaminana ary ihany koa efa nisazy daholo misy amin'izy ireo no avy eto antoerana ihany fa ny ankamarony dia nafarana manoka natany Toamasina rany fanazavana voaray. Tafakatra hatrany amin'ny roapolo amin'izao fotoana izao ny isan'ireo jiolahy iray tetika raha toa ka roa no maty lavon'ny balan'ny polisy tamin'ny ilay raharaha fanafiana ny banque microcrédit teto Mahajanga. Androany tolakandro vao nisafidy ny Iona sy tafa tamin'ny mpanao gazety ireto tompon'andraikitra nampiseho ny vokatra izay fanandrasan'ny vahoaka hatramin'ny ely. Eny fa na dia nisy ihany azy ny fahasarotana tamin'ny fahazaom-baovao ho an'ny mpanao gazety rehetra teto an-toerana. Ireo andian-jiolahy ireo dia misy enina izy tao no nanao kagolona ny saritafa zany niditra n'io microcrédit io tondra basy marina fa mitondra basy kalaka zareo dia basy foina PA anakoroa. Niezaka moa zany ny police nationale nandritry ny aliny lakamisy io dia tonga ny zoma toandro tokony tany amin'ny 20 sasany tany dia nodiventy ny ranona tsakainy satria dia tratra ireo mpanao ratsy ireo niaraka tamin'ny fitaovana rehetrarehetra tany am-pelantanany ao anatin'izany moa zany ny basy anankidimy izay hitanareo amin'ny sary anatin'izany koa ny vola ny tomobile izay hoentin'zareo nanao ny ataka tamin'ny fotoana iny dia tratra ihany koa ka amin'izao dia misy 20 eo zany ny olona voaroiroy tamin'izao raharaha zao eto zay dia misaotra ny vahoaka sakanapaka amin'ny fiaraha-miasa satria lazaina ombenombeny fa ilaina ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka ary ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana dia rano sy vary ka dia namokatra zany fiaraha-miasa zany ary mbola antenainay fa hitohy hatrany hatrany izany fiaraha-miasa amin'ny vahoaka zany mba ahafahantsika mampandry fahalemana ny tanàna. Izy telo lahy ireto no tena atodongokotrika sy lohan-dobisorona teto. Iray volana teo raha nifantatra no efa nanomanan'izy ireo nitetika rehetra ary mitety Madagasikara mihitsy amin'izany asa fanafiana amin'ny tapediana izany. Misy amin'izy ireo moa no avy eto toerana ihany ary misy kosa ireo nafiarana avy any Toamasina. Niazakazaka moa ny famotorana tamin'io niezana mihitsy natsatsarana ireo olona misarika voasaringotra tao anatin'ny fanafiana. Anisan'izany ireo sokajin'olona mizara efatra izy ato. Ao ny atao hoe le olona natao atodongokotrika isa anankefatra ry zareo fa ny anankitelo no voasambotra. Ao koa ny le nanatanteraka ny fanafiana mivantana misy anankifolo lahy zalahy tamin'io ny roa lavitra mitariaranta ny enina ny voasambotra velona ny roa mbola tafipitsaka mbola voafavitadiavana. Manahak'izay eo ihany koa misy olona nanampy amin'ny fanamevanana ny fanafiana nataony. Ao ny fampiatsanona, ao no name fiara nafahan'ireo jiolahy manatanteraka ny asa ratsiny, ao nametsana amin'le fiara. Izay karazan'ireo olo ireo. Ny marina etony teo anatin'ny famotoana nahafantarina fa reto jiolahy reto dia manana tetikady manokana ary maty paika ireo tetikadin'ireo na atao hoe bande organiseur zareo. Ao no misy avy any faritany Matavy misy eo amin'ny 10 lahy zalahy amin'io. Ao misy avy any Antananarivo
ary manana ny lohandohan'ny mpisorona tsiraidzay ireo ary misy ny eto an-toerana. Basy miisa 5 miaraka amin'ny bala maromaro no tratra tamin'ireto jiolahy ireto nandritra iny fanafiana iny. Kalaknikov miisa 2, fusil à pompe iray ary basy PA miisa 2. Nisy ihany koa ireo fanamena maro nentin'izy ireo nanao ny fanafiana niaraka tamin'ireo vola ambony ny tetina 20 tapitrisa ariary eo. Marina fa ankoatran'ilay fiara 4x4 gris nampiasaina tamin'ny alina ny fanafiana ny alakamisy lasa teo iny dia nisy koa ny fampiasana ity fiara sprinter iray ity nentina hanembatsembanana ny lalana raha toa ka nisy ny fifaninjehana tampoka. Ireo aloha zany ny olona tratra atreto niaraka tamin'ireo mpiasa ny microcredit izay tafiditra anatin'izao raharaha izao. Mbola mitohy kosa nefa ny fikarohana satria misy amin'izy ireo nefa tafatsoka ny tanàna ny Mahajanga. Ireo jiolahy ireo moa raha ny fantatra dia efa misy ny karohina ary misy amin'izy ireo ihany koa no efa ny gadra namita sady teny amin'ny fontsy. Amin'ny page politique ivirentsykely ny vaovaon'ny fivorian'be tsara-potoana faharoa teny ivireny anteny mera-pirenena izay fantatra fa ahemitra amin'ny fivoriany tsara-potoana fahatelo ny fandaninany volan-dalàna mikasika amin'ny fifidianana. Izay no fanapa-kevitra lan'ireo solombam-bahoaka maro anisa teny Tsimbazaza lavin'izy ireo ankoatra izay ny filazana fa nisy vola nanambazana ny safidin'ireo député ireo fanampanazavana entiny miaro soa rojo ravaka sy kasambola manana. Miisa 70 ny solombam-bahoaka nandany fa ahemitra ny fandiniana ny volavolan-dalàna momba ny fifidianana. 70 kosa ankilan'izay ireo nitsipaka io fanapa-kevitra io. Izany hoe lanin'ny maro anisa ny fanemorana ny fotoana andiniana ny volavolan-dalàna amin'ny feny fifidianana ka tsy maintsy isy ny fivoriana tsara-potoana fahatelo. Mba hampisy ny maro toerana eto amin'ny tany sy ny firenena dia niara ny ombon-kevitra ny solombam-bahoaka maro anisa ato anemitra indray ao anatin'ny 3e ny session extraordinaire izay tsy hoela lalina dia lalina loatra ny zavatra dininy eto ka dia zay zany no natonga hoe aleo zany mbola afaka maneho hevitra zay tian'io hevitra. Izany teraka resabe tety amin'ny anteny mera-pirenena ihany koa ny filazana fanotambazana vola ireo solombam-bahoaka mba handany ny volavolan-dalàna momba ny fifidianana. Saingy nolavin'ireo solombam-bahoaka ny fahamarinana izany. Fanaratiana be fahatany ataon'ny sasany zany manevra dilatoire zany ary tsy voavidim-bola fa fitiavana no mibaiko ny hetahitanay. Ho an'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta tsy ao anatin'ny fifampiatsiana no ahafahana mitondra ho amin'ny fitoniana. Takiny arak'izany ny fifampiainoana sy ny fanajana ny safidiny maro anisa ho tombontsoa ambony ny firenena. Tsy lalàna na sovea io, tsy lalàna fitondram-panjakana mitondra amin'izao io, fa lalàna natao ho an'ny malagasy. Raha miresaka atsika hoe régulation financière, inona no maharatsy hoe amin'ny resaka hoe avancée démocratique le hoe tokony ho fantarina ny ampiasany candidat tsirairay ny volany. Aoka mba vola ampiasaina amin'ny resaka fampilezan-kevitra. Inona no maharatsy an'izany? Maninona lasorona? Tokony hafantatra mangarahara ny mpifidy. Andrasany indray arak'izany ny fiantson'ny gouvernemanta ireo solombam-bahoaka hiatrika fivorira tsara-potoana andiany fahatelo. Fempejeny fahasalamana kosa dia mbola voahilikiliky ny fiarahamonina atreto ny ankamaroan'ireo autiste eto Madagasikara. Ny autisme izay tsy aretina fa fiovana toetra raha ny fanazavana no izay fanililiana izay maro amin'ireo sekoly no tsy mandray azy ireny. Mbola vitsy ihany koa nefa ireo manampahaizana izay manao ny fanaraha-maso mitondra ny fanazavana sy ny tsara ho fantatra mikasika izay indrindra ity fanadihadiana izay nataony Rina Andriamalala sy misy Razafinjatovity. Tsy ampy ny olona mandray tanana ny autiste eto Madagasikara. Nambaran'ny tompony andraikitra miany autiste fa tsy aretina ny autisme fa fiovan'ny toetran'ny olona iray. Lasa manana fahasahiranana amin'ny fifandraisana amin'ny fiarahamonina ny ankizy autiste ary miova ihany koa ny toetra miseho amin'ny andavanandrony. Ireo rehetra ireo dia vokatry ny tsy fahatomombana amin'ny fivoaran'ny atotoa. Atreto, ankizy 200 no efa voamarina fa voan'ny autisme raha ny tatitry ny fikambanana miahy azy ireny.
dia acte médical izany hoe ny mpitsabo ihany afaka manao an'izy io fa ny fanaovana ilay diagnostika dia tsy olona anankiray fa maromaro ohatra no resako tokony misy zany aloha ny diagnostika ny pédopsychiatre raha zaza ilay izy na psychologue misy ihany koa ny diagnostika ny orthophoniste misy a diagnostika neurologique misy a diagnostika amin'ny ataontsika hoe ny fomba fihetsika ilay zaza maromaro izy ireo ny ankabeazan'ireo sehatra asa resako ireo nefa mbola tsy misy eto Madagasikara. Mbola vitsy amin'ny fiarahamonina malagasy no manaiky ny fisian'izy ireny eny amin'ny toerana misy azy ary misokajy ho azy ireny ho adala indraindray raha ny fanazavana trany. Anisany ahitana fanelikiliana ny sekoly. Ny sekolim-panjakana ihany no manaiky mandray ireo zaza sy ankizy autiste. Ary na sekoly misy ara lafo sady tsy ampy. Raha ny sekoly fantatra aloha zany eto dia tsy mihoatra ny folo e. Marina fa 700 ny zaza voatily tamin'ny autisme ny taondasa teo ho an'Antananarivo ary 700 ho an'Antsirabe. Mitohy hatrany kosa ny fanaitana amin'ny fandraisana tanana azy ireny. Mpilatsaka amin'ny sitrapo miisa 70 no miasa ho azy ireny. Ho an'ny volana aprily, loha hevitra napetraka ny hoe mipetraha ianareo amin'ny toeranay. Feo amin'ny fialamboly kosa dia mitohy hatrany ny fandefasana sarimihetsika etsy amin'ny plaza Ampiflo. Le Schtroumpf no isantarana izany amin'ny sabotsy izao manomboka amin'ny 10 ora maraina ary dia voaterina hemitra kosa ny fandefasana ny sarimihetsika Black Panther sy ny Tomb Raider mba hanomezana fahafampo ny mpijery. Mitatitra ny antsiprian'izay Pierre Dine Razafindramanana sy Douda Rajarjato. Enfin chez nous. Raha ny tokony ho izy dia ny sarimihetsika Black Panther sy ny Tomb Raider no hojerena amin'ity farany herinandro ity saingy noho ny fangatahan'ny be sy maro dia voaterina hemitra izany. Satria moa izany izy ireny blockbuster araka ilay lazaiko teo hoe horonan-tsary tena izy, ireny ilay tena izy satria alaina mihitsy dia miara-mijery amin'ny any ivelany dia somary misy ihany ny fifanarahana ao anatin'izay dia be ny olona izay niteny hoe te maniry mba hijery an'ilay blockbuster nefa dia mitotona ao anatin'ny farany herinandro anankiray be izao ilay izy dia mety hoe tsy maharaka ny eo amin'ny resaka arabola dia nanapa-kevitra izany zahay ary nandray an'izay fangatahany maro izay hoe ho ahemitra ny fandefasana an'ireo horonan-tsary ireo tsy hoe tsy hisy akory fa ahemitra arak'izay teneniko izay ny fandefasana ny Black Panther sy ny Tomb Raider. Takizao kosa ny fandaharam-potoana amin'ny sabotsy ho avy izao. Amin'ny 10 maraina no hijerenao ny sary miaina Le Schtroumpf. Amin'ny rora kosa isika dia araka amina blockbuster anankiray izany hoe horonan-tsary nalaina manokana tany ivelany ary hiara hijery amin'io en plaza io zany isika amin'ny sabotsy amin'izareo any ivelany indrindra moa izany fa ao la France dia hiaraka hijery an'izay Pacific Rim 2 Opera Inn. Ny efatrora kosa isika dia hiaraka faraparany amin'ny 50 Shades Freed izay efa niarahantsika moa zany. Anisany mampivoatra ny firenena iray ny fisiana toeram-pijerena sarimihetsika tahak'izao. Efa mametraka tantara tsikelikely amin'izany Madagasikara noho ny fahavitany ity plaza ity. Misy ny atao hoe tantaran'ny box office, izany hoe rehefa mivoaka ilay horonan-tsary dia mokatra zany hoe ohatry ny ahoana ny fomba nandraisan'ny olona azy indrindra fa tanatin'ireny hoe salle de cinéma ireny. Voalohany eto Madagasikara ngamba no isy an'izany eto amin'ny fiarahanao amin'ny plaza moa zany ao anatin'ny hoe Pacific Rim 2 Opera Inn io satria tafiditra ao anatin'ny herinandro voalohany maneran-tany isika no andefan'ny horonan-tsary io ary hiditra ao anatin'izany tantaran'ny box office zany isika zany hoe ny resaitsika amin'io zany dia ho taterina tsara be mihitsy zany hoe tafiditra ao anatin'ny tantaran'ny box office zany satria ao anatin'ny tontolon'ny horonan-tsary isika tsy tara mihitsy miaraka amin'ny plaza. Marina fa iray alina ariary ny vidim-pidirana amin'ny sary miaina Le Schtroumpf hojerena amin'ny endriny 3D amin'io sabotsy io. 2 alina ariary kosa ho an'ireo horonan-tsary hojerena manaraka dia ny Pacific Rim 2 Opera Inn sy ny 50 Shades Freed. Siana makasika an'ireny fa ny miresaka resam-pirenena dia ny fifanolanana eo amin'ny Rosia sy Grande-Bretagne. Nomeny Prime Ministra Britanika herinandro ireo diplomaty rosiana rehetra hiala any Londres. Maso ivo izay afaka mampita vaovao ireo diplomaty ireo hoy Theresa May. Maherin'ny 20 araka izany ireo diplomaty rosiana sy ny fianakaviany izay naverina an-tandrazana.
raha vantany vao tonga tao Moscou ireo diplomaty rosiana 3 niaraka tamin'ny fianakavian'izy ireo dia nilaza avy hatrany fa tsy meloka ary tsy manana fifandraisana mivantana na ankolaka tamin'ny fanapoizinana ny Sergei Skripal. Mireharea amin'ny firenenay izahay averiko hatrany zany ho porofonay ny tsy mahameloka anay. Antonandroana azy ireo tao Royaume-Uni ny fanahin'ny Prime Ministre Britannique ny mety ho fanomezan'izy ireo vaovao an'i Rosia. Nomena herinandro izy ireo andaozana any Londres. Mbola mieritreritra namafy kokoa ny fepetra raisy ny Prime Ministre Britannique raha toka miziriziry mandany fifandraisany amin'ny fanapoizinana ilay pitsikilo rosiana tsy amperinasa intsony dia i Sergei Skripal i Rosia. Ny alohan'ny andaozany any Londres kosa dia nilaza ny masoivo rosiana fa mandika ny lalàna iraisam-pireneny Grande-Bretagne ao anatin'ny fandavan'izy ireo ny fizarana vaovao momba ny fanadiadiana ny raharaha Skripal. Betsaka ireo fiampangana tsy mitombina ary tena tsy azo ekena raha firenena tahaka ny Grande-Bretagne izay mpikambana mahatra ao amin'ny filakevitry ny filaminana ao anatin'ny ONU no manao izany saingy izay ilay politika britannika. Nampiantso fivoriana maika ireo ambasador rosiana ny ivelany rehetra ny misitry ny raharaham-bahiny ao Rosia androany mikasika indrindra firaraha ity ny pointon'izany. Izay ny vaovao azo natolotra tao anatin'ny Actu eto Madagasikara sy tany ivelany fa hiato kely tsena dokam-barotra anaraka ny tapany faharoa. Ny tantaram-piainany nantenaina raim-pianakaviana iray izay tojo tsy fahitana tampoka fon'izy 7 taona sy ny fiainany amin'izao fotoana no arahana ao anatin'ny portrait. Andro maneran-tany ho an'ny poezia ihany koa androany ary dia nasaina nanao tonkalo ireo olona izay sendra ny fandraisam-peon'ny LEJT androany. Volamena sy volafotsy 3 taona latsaka no nilatsaka teo amin'ny seranam-piaramanidina tany Siberia nisy fahasimbany ny fitoeran'entany fiaramanidina izay nitondra azy ireo. Avy ihany koa tsara fara ao anatin'ny miteniteny foana ao anatin'ny tapany faharoa mazava ho azy ny tenako dia mametraka ny veloma mandra-piona amina bojery indray dokam-barotra no arahana dia ampitana ao anatin'izay. Eny ary tompoko tonga soa eto amin'ny tapany faharoa miarabanao indray Rajao. Miarabanao Andro Lalaina, salama daholo tsika rehetra tompoko. Mazava ho azy fa ny miteniteny foana no anomboantsika ity tapany faharoa ity. Ie, resaka embouteillage any, resaka lalana tahaka ny fantantaran'Rijataina teo. Satria vahaolana zany mety mba misy kely any ny fanantenana amin'iny lalana makany vato iny zany na mivoaka makany Talatamaty Ambohidratrimo iny amin'le tomana be satria teny amin'le tanàna antsoina hoe Ambohidela. Le Ambohidela io tanàna anankiray anelanelan'ny Ambohidratrimo sy Alakamisy. Eny amin'le Ambohidela no misy an'le carrière ty zao le lalana teny ampianareo amin'le Ambohidela tsika amin'izao fotoana zao. Zasolina be mihitsy zany. Dia io lalana io le lalana nandehanan'le camion be dia be litanao le nitaona tany sy vato nanamboarana ny boulevard de l'Europe. Dia mbola karakarainy zareo foana le lalana ary ny fitaovana rehetrarehetra nanamboarana an'io lalana boulevard de francophonie azafady. Mbola karakarainy zareo foana le lalana le lalam-baovao le tia sauve maçontre zany. Le miala le francophonie le lalam-boarana le atao sauve maçontre. Le ao ambadiky maki ny francophonie. Fa ty lalana ty no lalana nandehanan'ireo le camion tatitra tany sy vato miala avy any Anosiala mivoaka eo amin'ny croisement an'Ambotry Manjaka ara Malagasy. Dia mbola karakarainy zareo izy io. Ary mino angamba fa reo gravion be dia be hitatsika eo reo dia anamboarana an'io lalana io ho tara ho goudron. Ny antony ilazako anao zany dia zao reo zao le fitaovana rehetrarehetra ny camion rehetrarehetra mbola reo misy lalana kely zay eo vao nitotofandro zareo voaingana. Dia amin'izao fotoana zao ny olona zany zay mandeha iny lalana iny vao nitotofandro zareo voaingana io lalana io
dia efa misy camion misy tomobile vitsivitsy zany a zay avy any mahitsy a avy any mazangany a efa mampiasa an'io miala an'le embouteillage talata maty fa miaritra kely fotsiny zany a amin'ny vovoka fa mivoaka tsisy problème mihitsiny a aty amin'ny croisement Ambotra Mantsaka aty dia reny camion reny zao a malaina nitiditra embouteillage le talata maty a dia efa any ny lalana dia be deaibe koa ny fiara zany rehefa hariva andeha ody amin'ny faritry iny a nandeha any Mahajanga dia efa amin'io lalana io mandeha ka azo ale tsara le izy a afaka mampiasa an'io tsika rehetrarehetra satria mivoaka eo anelanelan'ny Jovenas Ambotra Atrimo izy io a azo andehanana tsara mampiena ny fotoana very sy ny solika lany a dia tongava mandehana amin'ny lalana iny fa efa azo atao tsara mandeha amin'ny lalana iny a mahatonga mba io lalana izy tatsika io tapenandry zareo a dia fa mety hanomboka amin'izay izy io a dia mampifanantenana amin'iny zany hoe mahafaka tsara n'lay embouteillage mahafaka tsara mihitsy ary efa ela ny tokony resina fanapa-kevitra fa mino a fa efa ho amin'izay ary mino a fa efa toatrany hoe programme niaraka tamin'ny fanamboarana ny gare routière-ny Makia sy ny lalana iny zany hoe zay taxi borosy rehetra miara amin'ny gare routière zany tonga dia amin'iny ny lalany fa tsy mandalo aty Ambohibao a na talata maty intsony dia ohatr' izany koa ngamba ny camion vaventy satria ny camion vaventy hatramin'izao a araka ny fahafantarantsika azy a tsy mahazo miditra an'Antananarivo raha avy any avaratra andrefanany a ratsy ao aorinany amin'ny 9 alina dia mino fa enga anisany mifampivavaka zay vaovao nentinao zay vaovao nentina zava-dehibe zay tena zava-dehibe mihitsy aloha zay ary be dehibe zao manetikitika azy hoe zany lalana zany dia anaraka an'izay lalana zay a dia misaorantsika rehetra aloha misaotra tsisy fiakarana azy tsisy fiakarana lalana vato dolidoly raha ny fahaizako azy zay za tsy dia mahay nininy tya goudron sisa re afafy amin'le izy dia vita mitetezana tsisy ninamboarina toytsika ary ny fandarana andaotsika anaraka ny portrait ny tantaram-piaina ny nantenaina izay ray mpianakaviana todo tsy fahitana tampoka fony izy voavalo taona kanefa manana ny mahizy azy amin'ny fiarahamonina ankehitriny no entina amintsika ao anatin'ny portrait tonga dia tsy nisy nenina hitako ntsony a classe de 10e no lasa tsy nahita fa rehefa nanaiky zany le hoe hiaina amin'ny fiainany jamban'izay a dia tsy maintsy mianatra ny fanaony zareo anafanarana boviara dia za marina koa defi zany a dia za 7 taona manala BPC nanapa-kevitra hoe za tsy za hiano cours particulier za dia malabaka fa tara be misy recrutement tao amin'ny ministère amponina dia nandefa dossier tany dia naliana ny zareo moa zany dia nanomboka teo dia miasa tao amin'ny service de la protection sociale zay zay a Rajaonarisan Ramoso sy lofinantenaina Abel no anaran'ny feno nantenaina kosa no alalan'ny maro azy 5 taona izy ankehitriny ary manambady aman-janaka izy miravavy ireto no zanany tsy jamba hatrany am-boaka akory nantenaina teo amin'ny 9 taonany izy no nanomboka tsy nahita hany ka lasa jamba tanteraka ny antony tsy natonga izay tsy fahitan'izay moa zany dia niendaka ny anak'Andriamaso décollement de la rétine ny antony nampiendaka an'le anak'Andriamaso moa zany tsy fantatra fa tamin'izay 7 taona zay zavatra tampoka be le izy a eny an-dalany ara no tsy nahita tonga dia tsy nisy nenina hitako ntsony a fa za moa zany tamin'izany eritreritra hoe lalovan'ny ankizy daholo zany dia mietreritra hoe ohatra hoe zavatra mety hoe normal zany ary mandalo fotsiny tao anatiny 9 taona maninjitra no nitsabonany masony saingy tsy nety sitrana mihitsy ny voatanteraka noho izany ny fiainana nanomboka teo satria voatery nianatra ny fomba fiainan'ny jamba classe de 10e no lasa tsy nahita dia tsy maintsy rehefa nanaiky zany le hoe hiaina amin'ny fiainan'ny jamban'izay a dia tsy maintsy mianatra ny fanaony zareo toy ny fandehanana rery satria tamin'izany vao tsy nahita zany zao dia tsy maintsy aterina tsenaina ny any amin'ny sekoly voatokana ny sekoly voatokana zany a
fanabeazana fototra ny any classe primaire zany dia afaka CPE tany a dia rehefa eo an'izay zany ianao dia miditra amin'ilay classe intégré ny fiantsoana azy miara-mianatra amin'ny olona tsy jamba zany fa tany Antsirabe jamba daholo a misy fitopolo mianadahy zay tany dia avy eo a nandeha nianatra tao amin'ny CEG Antamena rehefa afaka CPE zany dia nanao classe 6e 5e 4e 3e afaka BEPC seconde dia za zany a tamin'ny nisy fotoana very zany efa eny taona nitsabo mahazo fotsiny dia za 7 taona manala BEPC nanapa-kevitra hoe za hiano cours particulier za dia hanala baka fa tara be sady za koa tsy afaka hanao baka scientifique fa sahirana be zany amin'le resaka formule mathématique na manoratra azy machine écrire ary nahirana hoe baka littéraire ny ataoko dia nanao cours tao amin'ny arkady dia nanatra tany an-trano. Rehefa nahazo ny diplôma baccalauréat izy ny taona 3 dia nanohy ny fianarany teny Ankatso nandala ny lalam-piofanana momba ny toe-karenina. Hatramin'izay nianarany dia tsara ny manamarika fa tsy mbola nisy fotoana na indray mandeha azaka hoe nameritaony nantenainy na teo azy izay tsy fahitany izay. Ny taona 7 izy no nahazo ny maîtrise ary mbola naniry ny hanohy saingy tsy nisy boky natao an'ny jamba intsony anefa ka tsy maintsy nijanona ary nitady asa. Nisy recrutement tao amin'ny ministère am-ponina dia nandefa dossier tany dia naliana ny zareo moa zany dia nanomboka teo dia niasa tao amin'ny service de la protection sociale zay tao amin'ny direction de la protection sociale. Le directeur tamin'izany koa zany directeur Lina izy zany zay zany ny tena tanjony hoe manome chance ho an'ny rehetrarehetra. Efa 7 taona izao no niasany tao amin'ny ministèran'ny mponina. Lehilahy tia karokaroka ary tsy mba nitaraitana miepaka raha inantenainy. Na efa niasa azy izy dia mbola nanohy ihany ny fianarany. Nahazo vatsim-pianarana avy amin'ny vondrona afrikana izy ny taona 2014 teo ka nahazo ny diplôma master en gestion des risques et catastrophes. Ankoatr'ireo voalaza teo ireo dia voafehany avokoa ireo karazana teknôlôjia vaovao amin'izao fotoana. Mampiasa solosaina izy, manana finday ary mahay mampiasa imprimante ihany koa. Windows R. Mandora kotsika avy zao nokatra ny disque local dia ny zavatra misokafako amokatra baiboly misy fichier baiboly atao mamaky texte kely moa ao amin'ny dossier hoe dossier ny anaran'le dossier dia manao DOS dia tonga ny dossier dia anaran'le dossier misy an'le baiboly ny baiboly dia tonga ny baiboly dia tsy haiko hoe ahoana ohatra ny teny vakiny. Entrée, Nibelboli. Testamentaire Zaou. Testamentaire. Le dossier zany dia amaky teny any amin'ny salamo 146:8. Testamentaire. Entrée, affiche. Le ndefa valo Jehova mampahiratra ny jamba. Ny taona 2014 no nanoro-tokantrano i nantenainy ary mananjanaka amin'ny rahavavy izay mifandray am-po amin'ny tanteraka. Dia raha hoe zanako mahatonga na miteny izay hoe rehefa mibiakodra dia zaka fa be dia be zany olona ohatrany hoe miteny fa mampalahelo aho fa tsy mahita ny zanako fa za nefa mahatsapa ny zanako izao tena midongotrotroko foana rehefa mandeha mivoaka ny trano dia tsapako izy henoko ny feony dia hoe amin'ny maram-pianakaviana izany fa najamba ary fa manao fanenjika izay eo an-tokotany manosika an'zareo amin'ny bisikileta manosika anazy amin'ny tomobile za zany mahatsapa fa azoko sahanina zany le rôle mahadada ato trano afaka manasa lamba afaka mahandro vary mampandro an'zareo foana zany koa zany isan'ny hoe fotoana mbararotana mba hizarana fitiavana an'le zaza. Fito mianadahy moa izy ireo no iray tampo ary nantenaina irery no manana fahasimbanana ara-pahitana. Tsy nataony sakana teo amin'ny fiainany mihitsy anefa izany fa vao maika aza nandrisika azy. Mihoatra lavitra no nofinofisiko hatr'izay ny fiainako ankehitriny ho ihany izy. misy olona be dia be tsy jamba
mahita somatsara tomady vatana saina fanahy fa tsy milamina sy tsy miadana ohatra niny lalainy nantenainy ny manaitra kely afotsiny teo a de le hoe mbola te hianatra ngarainy a fa tsisy tsony a ny boky ahafahany mianatra taorina maîtrise de ohatr'izay koa nge nazo atsika tamin'ny fanagasiana gasina aloha tany amin'ny primaire de nandeha ihany da gasina tany amin'ny secondaire hatrany amin'ny terminal vita gasina fa rehefa hiakatra makany amin'ny université tsisy boky amin'ny teny gasy ianarany any amin'ny université vita tsy ny omana eny ary ho ianao indray izao nao raha tsika andro maneran-tany ho an'ny poezia ny androany mifandraiky amin'izay nila no ianao ho arahantsika satria nasaina nanao tononkalo kely ireo olona sena ny fandraisam-peon'ny le JT. Andro maneran-tany ho an'ny poezia manaova tononkalo kely. Tononkalo poezia. Ny tsara ninona tsy mba simba ny fotoana ary tsara foana mandavataona. Dia tafasiry indray maitso eo an-tokotaninay akopelana mipaiso mavokely ranoray. Eno ary tapa-josisy ozy izy dia fiainako izao dia lasa tsy nisy. Mahafinaritra ny fiainana rehefa mahay mifaly amin'ny fiainana isika ary matotsika menan'izao fiainana mahafinaritra izao dia ao anatitsika ilay fo afaka ny miaina tsara amin'ity an'ity. Tafatsiry indray mipaiso teny atokotaninay dia misy dia vokatra mipaiso tsy mividy fa milaiso. Raha misy manome zavatra ho anao kinga miteny hoe sotra tompoko mba mahafiasaina ny tambary ny tanana miepaka marary. Voninkazo tsara loko voninkazonao foko voninkazo hafakely tena tsara ho modely. Za manana anankiray tairoary lisy maro ohatrany théâtre kely any ohatrany hoe ianao zany zao miara-miasa amiko am'lisy mba omeo misoara kely raha mba azonao atao fa marary vonisery le raha namako ato zao efa herinandro roa no mihidy aman-trano fa mivavorony ankiroa lasa toy ny loharano miboiboiky dia misosa so ihany fa tsy mihoatra fa matevina ny molony amin'ny farany mbola anao anankiray fa tsy voasery fahoriana mezan'ny olona manko dia ilikiliky ny olona ny olona voansery kanefa tena anisan'ny tena fahoriana anankiray izy io a tena mampijaly ny olona mafy mihitsy satria tsy afahana manao neninona. Fotoana ny raha teo izao na izanatsany tsara manatina tompo-pahasamana sy dokotera insolite indray izao. Tany Siberia no trango ity tantara ity nisy fahasembanany fitoeran'entany fiaramanidina rosiana Antonov AN-12 nandritra ny fiangana ary dia latsaka tamin'ny tany avokoa ireo volamena sy volafotsy rehetra nentiny hita avokoa nefa ireo taoriny fanangonana izany. Ireto amin'ny sary ireto ireo vongambolamena sy volafotsy ny latsaka tahaka ny manavy any an-danitra tao Siberia no nitranga ny tantara andro vitsy-monjy izay ny lasa fiaramanidina rosiana Antonov AN-12 no nitondra ireto volamena sy volafotsy izay efa ho 5 faingo telo taona ireto no ny olana ara-teknika tao anatin'ny fotoana nanomboan'ilay roaplanina nisidina nefa dia nilatsaka avy any ambony avokoa ireto vy sarobidy ireto. Nahatratratra any amin'ny 570 ireo vongambolamena latsaka tamin'ny tany ary nahitana volafotsy ihany koa izany. Raha totaly tafiakatra any amin'ny 770 tapitrisa euro ny sandan'izy ireo. Avy hatrany anefa dia nietsika sy ny roso tamin'ny fitediavana izany ireo mpitandro ny filaminana tao amin'ny seranam-piaramanidina hita avokoa ireo volamena latsaka. Raha ny fanampim-baovao dia fiaramanidina ny kompania rosiana mpitrandraka volamena ao amin'ny faritry Lakouty no tompon'ireo volamena ireo. Zay ny antony ipetrahako ny akaikikaiky ny vato aéroport
tsy maintsy mbola hoazo misy ray taonina mairakeraka teto amin'ny tanàna miala eto isataona ozy izy ministera enjato bolongany kely dia hoavy ny anjarako ataotra anao tsy mangalatra amin'io eny ary lasa dia lasa fotoana antsika andao faranana ity fandarana ity a ny toetry ny andro raha ny voavinavina treto dia isia oram-baratra ny takariva ho aneto Antananarivo 20 degré celsius ny maripana any ambony sy ny ambany zay no voalaza treto ho an'ny toraka izany ihany koa ny an'ny Fianarantsoa sy ny an'ny Tomasina Antsirabe Antsiranana kosa dia isy erika manify ao anatin'izany ankoatr'izay fandiminy raona sy masoandro ho an'ny Mahajanga sy Toliary any amin'izany Toliary zany ny afana indrindra aloha raha pitso 4 be zao ny maripandrefesina register ny celsius azafady ny afanana ho an'ny Toliara any fotoana zay anaovanao tononkalo fanondroana ko satria moa zany be deabe ny olona nasaina nanao tononkalo teo ary takandry zareo ihany koa ny tena tsy mpanoratra fa zay efa nataony ny talohatany naverina nisy tao zao nanao an'le rakopelana mipaiso nisy nanao raha misy manome ity indray dia tononkalo vahiny izy ty mitondra ny lohateny le corbeau et le renard fa nohony le JT moa zany amin'ny teny gasy dia navadika amin'ny teny gasy ny le corbeau et le renard dia indro ny sidy ngaragoaika namonjy sampana namonjy tsy taitra ny azo namofo matsiro ny vava dia nidohaka mahitsy fa izy ny dada dia tonga rafosy zay mody bonaika kamelatra tetika ray matipaika lango malefaka sidokadoka dia io ragoaka fa tena sidoka andray ikizany akantonareo zato fitafy kimba jereo raha izao lano arahana feo mpanjaka ny zavaboary nareo dia io ragoaka fa tena tsy tana ary le vavany nabanabana gakgak oleka anosa ilay zavatra nefa tatazany rafosa tsara ho anazy ny tahaka izay tokafa ny sasany dia manitsaka tany vita tompoko dia zay nametrahako mandrapeona ametrahany mandrapeona tompoko lasy tompoko vavy raha pidrona fotoana antsika eto amin'ny JT mianakavy veloma tompoko Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. Le JT. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Le JT. Irana avy ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Le JT. Sparkle vaovao, mira ndava ny ankohonana. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Yoga ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel.
Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité. Assurance AVA, tsy njovidiny izao no avy ny fianakavianao. Aro manolotra ho anao ny logité.